Ary ino moa raha mampanjononjonogny anao mipetraka amin'ny barazy eto? Ehe ngiahy e, mafy ngia velon-tegna toy ato, mampiasa lôha e! Anare boka ngia fa manambady e, fa tsy de mahita fahasarotan'ny fiaignana firy. Ke avy amin'ny velon-tegna zegny antony mampiasa lohanao sa fanambadiagna? Ehe, dôko zare ro mitambatra dôko e, tsy hay tsara be magnavaka azy. Ary karaha maro baka olo manjengy anao eky e, tsisy tianao zy regny? Ehe ngiahy e, ambilama aloha e regny karaha tsisy lanin'ny masonah baka zy regny e. Ary mba manakôry eky le lanin'ny masonao amzy regny karaha mba hitako misy mba tsara zy regny eo e. Ehe, mbola tsy de mahataitry zah tsara be fô donko e. Zegny baka mahavoa anareo e, tsy le fa le mila anare tianare fa mbala hizaha sao misy dikany fa le vôla zahavagna havelogno sa tsy mahavelogno. Zine na de zany ihany eo vôlanazy zany fa sôranazy koa tsy pare tsara be ehe mblama aloha e taranako baka rô tsiro batik'eminjany e hagnaraka babany ratsy sôra ve tsy tiako. Fitiavagna mamahay ratsy ndraiky tsara zegny izy koa fa tiantegna fa izy edy. Ehe mbala dinidinihigny raha koragnina zany e. Ary enao io rô hiasa loha lalandava karaha zegny e. Ary taogno amin'io mahay miteky afaragnanao ty donc ho antitra eo e. Ya, ho hita e zany. Ary efa namasaka moa anaka to madama? Eh mbola mikarakara e. Zany e. Ao ao. Andraso hely nge he za ndeha agnaraka ramose kigny antragno agny. Ya nge he. Izy koa mbô hena baka vadinao izy ky ndreky tsy mety mampanambady za eh. Raharaha dôko eh, io tsy ambelako ko tsy misaraka anare, hazoko fô izy aiza vomegny. Ary koragna zay atanareo an-tany eka ma koragna hinanan-kanigny sa koragna mandany fotoagna fogna zia ka? Ehe, tsy hinanan-kanigny sady tsy mandany fotoagna fa mikoragna resaka velon-tegna fogna ô. Ah, zany. Ah, ary ianao niany ty moa tsy nivarotra sa nagnankory? Ma, zay iny niany boka somary kamokamo hely aleo amin'ny magnaraka koa e. Ay, zany e. Eh, koa zany tsy magnino fa za zany malôha mbo androandro hely fa tegna reraka za io. Ho any Estine e! Oh! Tsy mbô hitanà mangiary vazin'ny fripy voa avy akary igny. Ehe, zegny tsary hitako e, raraha boka mikarakara vady aman-janaka ty e, na de boahagna an-tragno fa tsisy ahitagna raha karaha zegny. Ary enga mbô miboaboaha mbô mizaha le fanako ramose tsy raha aby doko an-tragno aka fô. Ya e, mbô ho avy agny. Ramose kony nga mbô mila karikaraigny, mbô mila mandeha miboaboaka mizaha raha agnamboamboaragna ramose beko mbô vantabantagna. Epoka mavoanare, are efa manambady tsy hainare mikarakara le efa hazonare ka, vôtsitra e baka. Eh marigny ndraiky zegny eh, ary anao io edako ko manambady, efa ndra makarakara vady eh. Ma magnanigny kony eh, karakaraigny tsara tsy ahazon'ologno fô. Ya, andalo agny za avy eo. Hafahafa resaka zany. Ya koragna mba ya moa tsisy idiragna loatra momba zany fa eo mahita an'izany ka. Wa babane. Ah? Anao io mavadiko mba tia lamba fripy. Lamba fripy? Ah za koa tsy miriry lamba e, koa le avy akeo sikiniko fogna. Agny baka misy aro vazy zegny ke mba ndizahavagna sao de mba misy metimety aminao fô. Ah tsy magnino koa zany fa i koa misy le tsaratsara mba zahavo e, hainao fogna fa na ko za baka tsy ambaranao eky zany. Ya. Watina! Oh! Mba zazavo hely e, drako tsaramasonay io sao dia ritry ranony. Anà mangiahy ho azy amin'ny andro harivariva jiaby toy e. Andeha hagnano bazary amaray avy amin'izay ny zale fripy nivolagninao taminakahy igny e. Ah! Ary tragnonareo moa tsy afody? Ehe, io tsy afody fa ramose kô. Ah, ya, aketo fô za mizazaha azy basy. Ya, matoky anao edy zaho e. Ya e, matokisa. Losogny majamogny. Ehe, raha eky niany tô e, zegny ody fotoagna fagnararaotagna e, malalaka, tsisy mpagnelingely, ambileza i andeha ka. Alaiko le lambanakahy le magnaboaboaka tahaizagna ata le zipo fohifohy manaitaitry regny. Izy niany tô taitry aminakahy fô tsy raha ambelako kô tsy azoko. Mbola hiboakako ziponakahy raiky igny. Ah ya, tô tegna mety aminazy igny. Ah, oh madama ô! Ah, tô karaha misy taratasy ambony. Ah, loso nagnano bazary. Bon, za raiky zany an-tragno ato koa zany. Ary misy tsaramaso mitotra eto tany zany. Asa jereko. Ah, aleo hoandroandro fogna fa tsisy asa zany matoa tsy soratany amin'ny taratasy ty raha ty. Azafady ramose. Aha. Aiza moa misy sira nare azafady fa kaboka nare boka asiavagna sira ozy madame na. Ah! Mba marina ve izany sa misy zavatra te ataon'ity vehivavy ity? Hein! Ho avy indray ilay fakam-panahy ratsy. Marigny kony zany ramose, tegna azafady fa manjary zany niany manjary amezany madame Naty igny eh. Ah, mandalova an-dakozia ianao azafady. Tsofiko magnan'igny ianao dia akao misy sira dia ataovy amin'ny rônay eka. Azafady ary. Ya, misaotra. Ha, ary izy igny efa nandinidinika izy nahita za igny ato hazoko fô tsara apetrako. Ah, izy tô sira zany amle alegny. Maro anao fakam-panahy ambony tany ty fa antegna fogna mitandrina. Haa, ino mahatonga azy misanjy be magnano igny nefa tsy andeha aiza. Ya, izy ndraiky aloha tsy ratsy. Ah, izy avy. Ah, ah, ah. Izy tô sira fa hazoko tô andeha marigny azy ambilagny zaza e. Ya, misaotra anao e. Amble tsy dika eto ambaravaragna asa ino edy raha tanzigny ka. Ah! Azalah! Ranomanitra moa izany. Ah! Ary izy anie dia tena mahagaga amboariny mihitsy fandehanany nefa tsy magnan'iny fandehanany izaho mahita azy isan'andro. Hum, mety fandrika andreo ndraiky madame ity ka. Ah, aleo mitandriny fogna fa antegna fa olo geda ihany ka. Tafantotra bizindre mandiniky za te Anah malôha tsy ambelako ninakah fa iafaragnanah nare tsy maintsy misaraka. Nanankory tianao ma lamba novidiako igny? Ah, tsy dia lamba io loatra mampiasa loha za. Ya, izy io ndraiky malôha tegna tsara, tegna tsara. Hainao mihitsy ny nisafidy le fanako za. Fa za hitanà io tegna misy raha mampiasa loha za ambarako anao. Ino ndraiky raha ampiasa lohanao io? Zao raha tegna tiako antoniagnanao Nestine edy e. Anà io tsy ndraiky mitsapa fagnahy za ma. Mitsapa fagnahy anao amin'ino ma zio e? Aha! Anà io tegna misy raha tia atanao fa tsy saikinao le magna mivôlagna raha io aminà. Asa na ino raha tia atanao fa fitsapam-pagnahinà zala aiza atao aminà fa halako e! Tsy azoko kony raha tianao koragnina e! Ino ma fitsapam-pagnahy nataoko anao? Ah! Elagna nivadiagna zay zala! Efa andeha dimy tagno! Ze na mbola mitsapa fagnahy za fogna tsy vita tany tamin'ny ankisipasipa taloha tagny! Eh zegny vadiko tsy haiko raha magnano zegny e, raha tsy tsorinao amin'io fa mbala ahotakotakanao koa koragna. Ya, vitan'ny hotakotaka malao izy tô satria mbola tsy mamoasa ny marigny ianao ke. Ary za koa mba tsy hamoasa fa arako maso akaiky momba an'io raha io fa fa raha niseho niany zay malao tegna hitako fa humm zay eritreritra anareo fogna zay fa tsy sitrapon'le ologno zay ka. Sa anao ito nahita olo nampiaraka taminakahy? Ah, zany tsisy idirany ya, ambilagny andro koa moa fa aligny ka. Arako maso akaiky aloha momba an'io raharaha io de hitako koa fa azoko onogno fa misy fifandraisana ao lery izy, tegna fôsako aminao fa ambilamo aloha alako onogno tsara be. Aa izy koa zegny mba sy aleva honogno edy e. Mba ino eky raha volagnin'olo ambadika za ndreky za fo izy volagny ndreky a. Izy igny ndreky raha tsy nafasan'ny ramose igny dikan'izany izy igny mbô taraiky fô izy igny matoa tsy nafasany amin'ny vadiny anah malôha tsy maintsy ninakah fô na anah voaravako fô ny koa hazoko za tsara hipetraka ambadiky tragnondreo ato eky indesiko mifindra faritany agny koa zay mamôly fitiavagna anay. Andraso fa tsapaiko fagnahy hely vadiny. Asa mbô ndia hivarotra edy izy maraina. Ho Estine e! Ô! Anà moa andeha hivarotra maraigny? Mihaza maray mivarotra. Ah, ary za ndraiky eto fô miambigny tanagnantsika toy e. Tena nankôry ke. Za i boka angiahy saika mpitondra bazary anà moa za i anasa maraigny tsy afaka hiboaka an-tragno. Ah, izy koa zegny tsy magnino ndreky. Malalaka koa maraigny misy agnanaovagna film amy ramose igny koa hein eh. Andraso za maraigny tsisy sikiny lamba za ndeha kafa hagnano lambahoany fô misy ky zavako izy tsy ho tara aminakahy zany ataoko le lambahoany matifitify regny hitaitry fô. Ah, mba tsy mahalala fomba koa vehivavy ambadika ao andro aligny midaladala zala. Noho ny hoe mifanefitragno de afaka mifanakatra koragna. Anao edy mba môramôra fa mangala baraka. Ah, tsy mety anie reny e. Ah, izy an-tragnony agny, antsika an-tragnony ato, takariny koragna avy any. Andro aligny amizany midaladala. Ah zala. Anao io mba sarotin-draha e, fa mampagnino anao edy izy mitabataba zegny. Ya, mandre fa andro ro aligny e. Ah, zegny edy e haiko aminao. Ah, manitsy andro zany. Ary kapanjovy ambaravaragna to zalahy. Hmm, madame igny mbola tsy lasa. Oh madame ô! Oa, ary ka zegny le teny. Ary zovy aloha. Ha, ay mazia anao. Atoko nefa tsy namahina e, are karaha lôsin'ny seky e, za tonga de efa nantodry. Eh, io tsy raha magnino, antsika raha fiarahamonigna araiky aketo, tsy hitako izay tokony hampavahiny anao koa anie. Akory, ino kabarinao ô? Ehe, mba mamangivangy ere fô. Zany, ya, tsara baka mifamangivangy ka. Ah! Arena io moa andeha ho aiza? Ary inona ary anontaniana an'izany? Ah, za io raha andeha hitsangatsangana bazary ery fa madamiko tsara nandoko teo fa za andeha hihinana kafe ary ve za mipody. Ary tragnonareo to doko tsary nifafa karaha maloto regny. Ah, magnanibaka manambady mpivarotra eo maraindraigny be trois heures izy efa magnomakomagna fa loso. Za zao tavandrainy hamafa azy io ke asa anao afaka hamafa azy io mba fafao edy azafady e, azafady aminao tegna miangavy e. Ya, tsy magnino ndraiky zany raha izy enao edy fafako izy tô tsy mampagnino za. Ah, ary izany anie ohatrany matify lambahoanina azy ty e. Humm, ty efa misy tetikady reo ndraiky madamiko mihitsy ty raharaha ty ka. Tato ho ato misy an'izy ty. Ary efa magnaramaso za iza. Ito koa na misy aza zany. Anah malôha tsy ambelako anah indre commence fa taraiky anah azoko fô. Oa, fako to moa ary agnantany aka fô sa faohiny. Ah, ah, tonga dia ary ao an-tany ao foana fa tsy maninona ka. Ah. Tena ah za tsy ana tsy roboka amin'io za ka. Ty fa mety loha raiky amin'ny madame ty mety fandrika anie ty e. Ah aleo mitandrina foana fa hum ah tsy tsy sary adala amin'ity eto. Ah vita fafa iny amble antototra aketo angalahondra ary za amble zany tsotra ambony fandriana aketo lasiteo. Ary karaha natotra ambony fandriana. Hafahafa ity zavatra ity. Anah karaha gaga ndriky anah mahita za mantotreka eto. Ah, tsy tsy dia ino loatra fa misaotra anao tamin'ilay fafa e. Ary ianao tegna tsy tsy mihafahafa mihitsy aminay ato. Tegna mahafinaritra aloha izy koa tsy mamahiny magnan'io e. Fiarahamonigna araiky ma izy tô ke. Eh, tsy asiagna olagna. Ya, zany malôha efa moa zady mbô misy fagnontoniagna apetrako aminao. Ya, apetraho fa tsy maninona ka. O Zahid, mbô ino moa raha itiavana vadinà io? Ity zavatra ity moa inona tena tian'ny vaiavy ity atao? Izany anie ohatran'ny fa manomboka Ah! Aleo tegna andiniky tsara fa ty tsy kidikidy. Anà karaha sorogno tsy valianà fagnotoniagna anà. Ha! Andraso fa ary mba ino ma nahatonga anà namangimangy zahay niany? Hitako baka nakato karaha mangigny madame Nalo sao bazary igny ka eh ataontsika mbô samby an-tanàgna fô mikoragna hely. Ah, ya, ary andraso akeo malôha tragnonay fa za ndeha hihinana dite vetivety arô amoron-dalagna arô. Voila, za tonga mamangena aminare ka tongiana ndraiky sady fagnotoniagna anahy tsy valiana. Aha, tegna manao azafady malôha e, tegna mandigny tragno hely malôha na za mipody avy agny tsika mikoragna jusque madamiko naka avy atsika mikoragna fogna, tsy magnino? Ya e, tsy magnino tanterahana anie ny sitraponao. Za avy agny eto tondrasonao mofo aroa e. Ary izany anie ohatran'ny miangoty hafahafa an! He! Andraso mipody. Za nga hipody eo? Une heure za mipody eo madame nakà matakatra anao aky. He! Apiditra afaka ratsy. Ha! Hagnano fô fahitako izy igny. Ambilay zaho androandry aketo ambony mpandeha aketo mandigny azy. Ary ianao io mataiza e? Aha, za io nandeha nitsangatsangana za io teo fa ah, za baka te boaka za igny de nanirako vaiavy igny ambadika antsika niandry tragno tao, tsy zany marafatana? Ia, zegny ndraiky baka fataoko fa karaha hafahafa ndraiky. Hafahafa manakôry fa tegna tsy azoko e. Le izy izy baka zahavy avy tagny karaha nandry be tambony fandriagna teo. Zany? Hum, asa! Are moa fa mpinamagna fa ela akeo ke. Ia, tsy nama ino izy nandry tambony fandriagnantsika teo. Ino ma problème amizany? Ehe, tsisy problème ndraiky fa anao mitantandrema amy zanak'ologno e. Zany tokony hanontany anao aza ka. Ah! Tato ato zay misy zavatra te atanareo roa mihitsy fa tsy mazava aminakahy io zavatra io. Ino ma zavatra te ataonay? Anao nampiditra izy tato ke za ndraiky koa mody asiasianao io. Sady tsara haiko aby raha nataonareo teo izy nitratrako nandry te. Ah eto agny agny he! Zao izy a! Za aiza anaovanaovana resaka fitsapam-pagnahy fa raha farany tsy tiako. Raha koa fa nifagnarahanareo avy agny, za aiza ampidipidirigny amin'io mihitsy. Fitiavako anao no nialako teo, nandeha zany nitsangatsangana, une heure za vao nipody. Ah, anao io ma raha mba mahatsapa zegny fô. Ah, za aloha manomboka tsy dia avelako miditra ato izy koa karaha io raha atanare io. Anao moramora, izy ko ny ambadika eo e. Ka le fihetsika atanareo mihitsy tena tsy zakako ka, tsy zakako le fihetsika atanareo. Anao boka tokony ho hisy jery, anao anie manambady e, na dia firy fihetsika ataonay, Tokony anao tsy hagnazegny aminazy izy koa lehilahy misy fagnahy marigny anao. Sady fakam-pagnahy koa tsy lany amy tany ty vadiko e. Ya! Marina zany, tsy lany ty fakam-panahy ty fa tandremo ndraiky fa olombelona tsika, mety lavo fa tsy anjely. Ah, raha azoko tsara bôka mbala ho lavo donc anao io. Hein! Aa! Io aloha za ndraiky tsy masaky mijoro hoe tsy ho lavo fa hatreto aloha zany mbola tsy lavo e. Ha! Mimalo zare ambadika hein eh! Avy commence hanomboko raha ty eh! Anare tsy maintsy misaraka vao io tsy maintsy ninakahy. Ary anah moa fa avy nihinagna manah io? Ehe za mindry anao havy zay va tsika mihina. Ary amboary rô hanigny e, tegna amboary fa tsy raha tsisy dikany zany ampimalo antsika aketo. Sa raha haiky aby na loha raiky aminao izy avy agny magnano sary midriky mby antragno ake. Ary zanak'olo aza torotoroavanao fa zegny tsy tsy fatao fiarahamonigny raha karaha zegny e, mifandefitra fa. Ah io ndraiky baka tsisy olo hanao ratsy fa antegna mila mitandrigny fa. Ah, soa ndraiky izy io haiko mialoha fa amin'ny magnaraka tsy maintsy arahana maso le raha tianareo atao fa io tsy maintsy haiko fogna. Igny anie namako haiko tsara be fa io tsy tsy masaky hivadika aminakahy zegny. Ya, namagna anie io e. Na tamin'ny voalohany tany ara Jodasy mbola mamadika ihany. Ody, ody ô! Azo zany. Mandroso. Mbarako raha tsisy olo kony akato e. Aza fa vaiavy tiako hamaty antsika ty. Ah, amoro diako e. Nefa ny tegnany ihany weekend tsy miasa. Ya, mandroso mipetrapetraha mipetrapetraha de mangala seza amin'ny ilany ery. Ah, za tsy antotra amin'ny seza eh, maiagna loatra, mbola sitrany za ambony fandriagna aketo mbô malemilemy. Izy ty ho'a ino marina ity ataon'ity vehivavy ity? Hum, dia hagnano sary lavo amin'ity ve za sa manankory? Aha, za tsy hagnano sary lavo zany ka. Aleo tsorigny ny marina. Ary ino fô moa raha mahasorotsorogno anah karaha tsy mahataitry anah kony za avy aminareo aketo eh. Le anao tsy misalasala mihitsy mahagaga anakahy io. Ah! Lasa aloha za hisikigny lamba vetivety fa. Ana zay ireo fandaiko ana aby ka mipitraha hely misy rantoniako ana. Ay! Sambany, sambako mba naregny ianao nangataka hikoragna aminah. Alefaso koragna anao fa valiako zany any ndraiky baka tsy miasa fa ohatran'ny manahirana anakahy ihany ohatra hoe tratran'ny madamiko an-tragno ato antsika roe mikoragna eto zany za baka tegna halako malomalo amin'ny vady io tegna tsy tiako. Alefaso koragna anao avy eo za avy eo misy tany omboako vetivety fa. Angatahiko aminady fagnotoniagna anah mbô valiagna tsy atahotro teto igny tsisy valiny igny edy e! Alefaso ary, ary le apetrako aminao ihany koa mba valianao, alefaso. Ho zaha amina ino ma raha tsy mety hialana vadinah io aho. Ny antony dia tsotra ihany aloha e, satria matoa izy vady zay natao tiagna, misaraka tsisy malo zany kosa aloha tegna tsy mety, zany antony tsy elako anazy ary io tegna tiako. Ary zao moa tsaratsara aminay roa izy tiana be zany e. Maty antsika ity, manomboka hiseho le tena tian'ity zaza ty atao. Izy ity ndraiky anie mbola 22 ans ary izy io ndraiky tegna tsara. Karaha tsy valiana fagnotoniagna anah fangiana hoe midagndagnaka ake fô. Mba valiala fagnotoniagna anah zany miangavy anah ô. Ya, aiza be ky mitsapatsapa malôha. Aiza mitsapatsapa mihitsy fa tsy tsy mety io. Fa zao, marina aloha anao tegna tsara. Fa izy ny tompon-toerana dia sarotra e, sarotra mihitsy manao an'izany. Fa aleo asiana fifanajana ihany raha ohatra ka zany raha tianao ambara. Anao ndraiky tegna tsara. Ary ianao tsy very anjara anie. Maninona moa anao tianao izy koa mitady lehilahy agny, mbola maro anie tsy manambady agny e. Za efa occupé ato, efa manambady, efa misy tompony. Kena aby ka fa nianteheran'ny foko za tsy mahita lehilahy hafa eky izy koa fitia anah. Hein! Haninona ary za ty niany hampirafy? Nefa anie raha hampirafy zany tsy maintsy tratra ihany na ho ela na ho haingana. Hum! Le adiady ty lesy tsy zakako ka. Ah zao zaka ambarako anao Tiana, ya marina izy koa nanteheran'ny fonao aminahy atao malou fa raha zany vao sambako regny. Amin'ny maha izy sambako regny zay tonga de valiako koa. Diso place izany fitiavagna anao zany ka raha mety alao e, omeo olo hafa fa za tegna tsy taf tsy tafiaraka aminao na ny pitiny hely aby. Ke zany zany teninà farany. Tsy mafiregny anà mahita zazikety. Zazety afo namafa tragnonare za, magnambamboatra tragnonare za, mandoko ronare, ze raha tianao atà tanterahiko aby, fangatahagna anahy ndraiky tsy valiana. Tanteraho ara ty iraka anankiray ty koa vitanao. Mandehana anao miboaka de aiza mandeha amina Ankato koa tsy eke madamiko. Tanteraho anankiray zay. Zany edy raha tianao atao aminakahy tsy magnino base izy koa zany tanterahigny sitrapona andeha za izy koa zany edy nefa tsarovy fa za tô tiao anao e tsy misy mahasolo anah. Ahay eh regny ndraiky izy igny maloha fa misaotra anao nitia fa tsisy valin-kafatra maloha avy aminahy tô zay ny azoko ambara anao ke mahereza. Ya e, veloma nandeha hody za to. Ah, lasa izy. Ataoko angamba fa tsy mipodipody eto eky ka. Hum, hampiditra fakam-panahy lava. Ah, i raha farany tsy efako. Ha, aloha alagna akanjo ty ho androany hely fa ho ratsy izy zany. Nagnanignona tany moa amble andehanako am dadakoto agny anah ndraiky anah tsy ambaliko anah koa tsy nihinaho za na nagnanigna be na anah maharesy dadakoto moa hein za niany to mandeha aminazy agny mahazo valiny mahafapo fô. Ary izy iny mandeha izy ha ary izy iny anie avenir gna nandehanany igny e eish za tsy raha ka namango tefaka azy Marina nambarako taminazy ha mbola ho agny izy edy ay ha. De atao aminjay basy anao e fa raha tô fa vita. Tô basy izy e. Ke magnanjao de tana raha tô e. Ya, nagnakory? Ya, raha tô basy tana magnanjao e. Safona amy tagnagna raha tô amin'ny andro aligny aloha ka na ho andrigny. Anave namonjy ny maraindraigny akeo. To de fa miarahaba, tsy miarahaba olon-kafa de le lalahy tianay fogna andesina iarabe nama aloha. Aa, ke na mandry amin'ny aligny baka dada dadarabe jiaby regny mandeha mankamasiny anao akao, malay mandeha magnampy hery ny fanafody amiagna zany. Dikan'izany zany tsy maintsy izy fô zany raisiko tagnana voalohany de tonga de mandaitry le fanafody. Ya, ah, izy ndraiky koa izy fogna iarabena voalohany to de fa mandaitry zany le fanafody. Or baka izy fogna mbola andesinao aminazy. Izy iarabena voalohany. Anamonjy ny maraindraigny ana fa mandeha aminjare ka hoe. Ya e, ata zany. Ary otrino moa fa nisy tô e? Oh, tô ndraiky somary magnano lafolafo e. Vola ray aligny hely ve miaraka amin'ny mitongoasa vol volon'ny homby regny mena anao e. Tegna mbô andesintsika hagnampiantsika ndraiky herin'ny fanafody zany. Sarotsarotro hita dôko zany niany e. Ya, tsy maintsy ata hita ndraiky zany moa. Tsy maintsy andehanana amin'ny laboratoire akagny fô boka mitsakarakara magnanjany. Ya, ray aligny malôha izy efa tô hagny moa volon'omby mena zany mbola andeha tsakarahagna e, dôko harivariva agny za magnatitry azy igny. Ah, tsy magnino basy e. Mantsara aminazy mbola hariva zany tsy maintsy aterina volon volon'omby mena io e. Ya, pare zany. Fa zao ndraiky izy e, isan-kerignandro zany antsika tsy maintsy indroa mivory. Eh, zeky tany voriagna aminjany e. Aha, i ndraiky tsy tsy be ry satry famantaragna fa malaky hainà fogna i. Ao, tsy magnino zany. Ya, ary mahazo mandeha zany anao e. Ya, mandalo are. Ela ny ela fô nahazo élément kindraiky igny mbola mbola misaotra voadiboky igny regny namako mandeha is mandisy mandihy isak'aligny regny. Aiza moa tsy aiza ny fivoriagna izy koa fa manjary mandeha miditry aminahy zay miditry aminahy ke tsy maintsy namako mandeha mivory e. Raha avy taiza harivariva manao titina. Ehe ngiahy za avy niboaboaka ta bazary tagny nizaha fanafody reto fa somary tsy en forme hely zahy. Tsy en forme e, nanomboko nombiagna. Eh nanomboko te tarivariva te fa. Anao tena misy raha karaha zegny tsy mivolagna ino fo mahavarany mpinamagna antsika roe. Zany ngia tsy raha aretigny be manakory ma juste raha mangangandoha hely fô. Na de zegny baka tokony volagninao fô. Ya ngiahy e, atantsika magnaraka zany fa izy igny efa vita koa misy problème fa magnambara anareo edy. Ah. Izy koa mbô hena boka raha aby ndesiky reto. Vadina fô izy kindraiky amin'izy tô fa tsisy tô aby zaho marary zany. Eo antsika mahita azy amy semaine tô mandry aminakahy aka fô. Ary anao karaha nangigny nanakôry raha fanigny manao io a. Ehe, tsy fanigny moa za iboka mandiniky. Regny lobolobo aby regny ho ana izy mitonga aretigny mamorelo izy io rô tokony mbô volagnina amy ramosena mbô tapahagny. Ah, izy koa magnano zegny tsy magnino fa volagniko izy za koa fa tonga an-tragno agny. Ya, volagninao aminazy mbô maraigny maraindraigny izy magnano azy. Ehe, matokisa ndraiky anao fa zegny niany regniny. Maregny maraindraigny izy magnano azy izy miboaka maraindraigny tonga de fa za magname salama izy voalohany. Anao i Tina tena tsy en forme kone. Tsy zany ngiazy fa za iboka miasa aloha hoe mieritreritry hoe andro io fa hariva za mbola ahandro karaha hitako tsy ho efako zany niany. Ary izy koa magnano zegny anao za mandoko fa varinay ao raha maro mandeha aminay fa anao mihina. Tsy magnino basy izy koa zany edy. Andraso hely za mbola agnatitry fanafody reto an-tragno ave za mandeha aminare. Ya. Azala, andro efa aligny hania akama tsy mety masaka. Oh Nestine, Oh, ino ma olagna mahanigny io akazala? za ty ato fa mamoatra azy e. Ah, andro efa aligny izy io ty, are mbola tsy taitaitry fogna. Ah, Sady zao e. Anao zegny maraindraigny manapaka haty aby regny izy rehefa mampisy aretigny raha io e. ah ny amin'igny maloha tsy atao maraindraigny e. Atao folakandro satria za maraindraigny be. Tegna mbola misy raha tanay ampiasagnanay akagny ka mety tafiaraka miboaka fogna tsika amy dimy amy dimy maraindraigny ake. Ah, izy koa magnano zegny mba tsy olagna fa raha io ndraiky mila tapaka fô. Ah eh, igny ndraiky tsy magnino ô, tsy magnino fa are ndraiky mamafa io koa voatapaka edy e. Ya, io koa tsy maintsy zay fa hagnandoro azy io koa fa tapaka. Oa, ary karaha kapila telo nalahatra anao aky, antsika akato matelo. Ziboka tsy zegny fa tiana igny somary harivariva izy avy amy tany nimboazany tany ke tsy nahavita nandoko fa amintsika ato izy mihina. Ah, zany. Ke nanankory ke? Aha, io moa reo mahay fiarahamonigny nareo eto ka za tsisy raha haiky mihitsy momba zany ka. Fa tsy namagna lavitry ndraiky mamadika io fa namagna marina e. Eh Matina namako be asaky vadiko aminakahy tsisy androny izy hagnano zegny. Tadidio tsara fa na Jodasy aza navita namadika. Afa-dalagna an'izay hivadiko fa zegny tsy haiko tsy ho sakiny raha karaha zegny. Ary antsôvo izy fa efa lera dônko izy tô iato e. Za koa tsy madigny raha ela amy raha magnantoa i. Tina! Oh, have e! Raha tiany rô nataony ihany. Tina ambaranao mifidifidy raha hohanigny zegny. Mandroso mipetrapetraha amin'ny haigny. Ia ngia misaotra. Asa mba ho tianao kabokanay ty niany. Ehe, tsy magnino za tô tsy mifidy rô zany ze pare ke hoaniko fô. Karakara izany karaha magnano kapila rô raiky aby. Raharaha izy toy. Ary anao io karaha tsy mihinagna e. Za zany ohatrany mbola tsy tia hinagna ka. Anao te karaha nivolagna fa misary izy io ty anao agnano tsy tia hinagna koa. Sa anao io amegnatra tiana io. Ah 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 tsy tsisy aigna maso zany za tranoko anie ty e. Ke ino fomba sy raha tsy mampihinagna anao eo. Andraso vetivety aloha za misy zavatra jereko zay amin'ny dossier amin'ny cartable anakahy fa misy zavatra diniko vetivety mahakasika ny asanay fa tegna ilaiko zahavagna raha io fa tsy tsaroako baka izy. Ah, mihinana ty ne igny olo fa tsy tia hihinagna igny. Hafahafa ngia vadinay io e, mahita zaha akeo izy magnano sary tsy tia hihinagna be ake. Izy e sy tanazy fô igny. Oa zala, mbaly tsy nifôfô ramose igny, andro zay efa mandeha aminay vera mbola mifody fo tragnondre, raha ny raha nitapahany aminay mbola tsy voatapa, asa zy regny mbô akao edy. Andraso zany totrem-baravarana aketo za mandigny zare. Ode. Mandroso ô. Matsy miditra. Ya, mandroso an-tragno. Salama tompoko ô. Salama tompoko ô. Ino atao? Ehe, mangingigny fogna e, kabarina revy tagny e. Eh, tsy loatra fa zay boka ampiasan'ny jirama ka sa andeha compteur. Ah, Ya, compteur anay boka tsy an-tragno akato fanontany eka hagny. Ah, zany? Ya, mandeha miboaka hely doko anao niany mizaha aza. Ya, tsy magnino basy. Ah, zay, pare. Ah, za doko mandalo e, somary mbola mekimeky, tsy dia mahatary koragna loatra fô. Mbala maro tany omboako zay mitety quartier aby regny a. Ya, tsy magnino are omen-dalagna ana. Ya, zay veloma fô amin'ny magnaraka koa. Ya e. Ma, fa baraka tsika to, za igny moa tafandray tagnana lalahy igny, igny niala koa mivandravandra aminahy tô fa baraka za niany e. Kanefa ndraiky tokony tsy hagnanjany ndraiky satria tsy izy nagnanaovan'i Dadakoto azy fa vadin'i Nestine. Mbola ho an'izany iny tsy magnino. Mbola aketo manao ino madamo? Raha misy ino anao avy any karaha sesiky. Eh, ziboka tsy zany fô. Ana mô fa manambady manao e. Anao mô raha lefoko ino mô naviany fagnotoniagna anazy any. Eh, tsy zany baka zy fô. Tamin'ny tamin'ny za voavy tegny baka anao tegna karaha nasorogny za baka anao io e. Tsy efa to edy raha nieritreretiko te igny. Valiagna anah karaha tsy ety minenagna anah. Ehe, anah rô ndamôdy anah tsy raha ilako anah. Oa aza tazany anah ko tegna tiako antsika hiaraka antsika e. Anah boka anah tia za anah tsy tiako anah rô mandeha anah môdy anah niany rô iantsoko vonjeo Oa aza ta e. magnanjany, aza ta magnanjany. Oh mao. Za raha za tanantanagna magnan'io fa tsy tiako e, anah miala ke. Oh aza tavananja anah ko ty atsika hiaraka tsika. Ehe, za tô rô tsy nahay fa anah miala agny. Oa zalahy e. Za za tolotolomigny magnan'io mao tsy tiako zaha. Ya za boka tsy tagnanah fô. Za boka afa tsy mahavita asa noho ny avy aminah fa kone. Za moa nagnino anah, anah miala ke o. Anah ko tegna tiako marigny kone anah. Ana ndriky fona be andeha be anah. Vonjeo ay! Vonjeo! Mpagnalagna ay! Oa. Ary antsika zany anie niaraka nody foana ary ino ma nataranao ty niany? Eh mbola nary boka asanakahy ty niany ke. Zany? Ha! Ary zovy ma ngia mandoky am am tiana io? Eh zary hoe? Hein? Mantsy doko mety vadiny eh nahita ny tiany fa doko tiana zegny. Ya, marina ninazy ka. Fiainana ity tsy raha vitan'olo reky. Tea, nahita lalahy kosa izy zany ka. Marigny nihinazy efa kajy izy hipetraka manoka. Ary enao ima malahelo sa raha magnino? Ino ma tokony hidiran'ny alahelo amizany? Ha! Mba zarako ary izy mba nahita ramose, lehilahy, mavintana magnan'io. Mba manampy azy amin'ny fiainana e! Anao boka karaha ny saloha am raha zegny mba. Salama tompoko. Salama e. Ah, iza moa anao zay raha tsy madiso azafady? Ah, zaho ramose ny Tiana za. Ah, faly mahafantatra ka zahay ndraiky olo mipetraka ambadika akato. Ah, zany. Ah, mifanila tragno aminareo ato zahay. Zay. Mpiara-monina zany antsika io. Voalazanao mihitsy ka. Ya. Ah, izy indray ramatoa vadiko izy. Ah, faly mahafantatra. Ary tsy hainao le mpiasan'ny jirama mpizara facture igny? Za indrindra ka tompoko. Ah, mba nahita olona niasa kosa tiana zany ka. Marina ninazy. Aleo mitady le olo fa miasa mba mahavelogno azy ka. Ya, aleo aloha zay hiditra an-tragno fa mbola vo avy baka zay ho avy nivarotra ka. Ah, zany. Ya, zay tô mbala ato mitantsofigny eto karakara ny matsanga. Ya, mety ninao ka. Mba ovi mba ombiagna eky vadiko za tô anao karaha i. Hahahaha! Anao malemy avy miteraka angamba za vao mandoky aminao fa ko anao samy matanjaka zay za tsy avy andoky izy akao mandoky manasa kapila mitsitro mo aha za tsy mahavita io eh tegna marigny. Ma mba tiako fe fiarahagna karaha io eh mankatia vady be magnan'io. Antsika voalohany anie zany nataonao karaha io koa eh tsy za foana nandoko tsika volagna raiky nidiranao tantragnoko tato. Ya baka ty boka ko voalovoalohany tsy maintsy magnanifo. Ah, ka mazava ho azy ka tsy hitako izay mbola tokony mampalahelo anao amin'izany. Atsika zala tsy handoky fa tsika andina amin'ny hôtel e, andro fahiny era jiaby ty mbala handoky koa. Hein, misy vôla baka anà zany eka, tsy zany? Raha mba andra raiky hely vadiko zegny tsy fonao hinanagna raha karaha zegny. Ke hinana hôtelier bazary be aka amin'ny trano be io? Ia, ke magnino? Mafana rô akao, andro iny era mantsagna be zay ty mafana ao. Hainao zegny ao mbola tsy misary za handeha anao koa tsy handeha. Ya, zare akao zay ndraiky bôka samy mahay maro mahay mahandro aby zare akao ke. Ya, aleo tsika koa andeha agny fa hafanagna zany moa i raha mahafantatra ny fiarahamonigna aketo. Ya, milaza tia za boka na ze andro efa une heure na vary mbola tsy mandevy. Wa zalahy. Antegna fa tsy maty vitsika anteragna mbala masiaka fona avy aka. Za tsy miraharaha zany ko tsy matanty miala. Ya zibo ka tsy zany fô zaha avy tato fatagna fatagna taminah tato fa raiky edy alors zaha nahandro tsaramaso zah te ave nahandro vary rariny baka inay ray amizay vo na izy mbala tsy masaka. Magnino za mahandro ake fatagna raiky mbola mamasaka am lera fô na io tsisy raha tanà ke mantotry fô. Afa magnano kony zahi tanà io e. Anà mangina tsana fa fazoko tefoka akeo eh. Eh kofa zany tianao atao aminaha kofa zany fitiavagna tianao ataovo aka ô ataovo ao. Epoka tsy solo tianà sady anà modià lasiteky. Ya! Ambava hoenina, am-po ze teny. Tsisy idiran'izany, anah tsy tiako, tsara ho hainaze zany fa anah fa mivandravandra tô. Tsy vitan'izany amin'ny anah mangalo-baraka za hitan'olo mpifanolo-bodirindrina aminay anah ke tsy hay raha ibodohanao ake. Inona tokony hampangala-baraka hahafaka baraka anah amin'izany? Anah nge mangalo-baraka za olo tsy tiako mandeha mibodoko an-tragnonah ake. Za kony miasa e. Ary fitiavana anah tokony tegna mafy ary double sy tokony zay hitanah io e. Tsisy rarahiko anah miasa zany, za toa mahavelogno hegnenah ary fitiavana za zany ndesindeso amin'olon-kafa agny fa tsy ilaiky. Ya, ska ve mboamboaro tany hinanagna ka fô raha tô iato faritry. Za tsy mavita koa tsy mahay fagnamboatra anah mpitrake. Wa zalah, ana zany karaha henjagna fô kony ana zany. Ya, ya cherie, hatany sitrapona. Zany edy heky aminao eh. Ya, ry ska manteraka aby asena ô, sy manteraka ao. Ary heky raha nahatonga azy fanafody igny izy nampivandravandra lalahy aminakahy eto. Tsy hera ivandrivandrany avy agny ary zy tsy nahazo ramose Nestine io moa nanjary izy ndraiky voa ho azy. Izy ity nampidonako an'i Dadakoto agny fa za tsy mila raha magnanto. Mandreraka! Ah, salama tompoko ô. Salama tompoko ô. Ino atao? Ehe, tsy loatra e, vaovao nareo vianko. Ehe, tsy sera mba mandalo ito. Ya. Hum, ato manao i. Anà manentefany safidy tô. Ah, manakory? Anà manentefany safidy tô za. Tsy tsy azoko raha tena koragna zany e. Azafady tsara be baka edy. Azafady. Ary zy ko tsy mila fagnazavagna fa haiko ko ny raha mahatonga ana mijanogno aketo e. Ah, zany. Ke ino moa ahaizanao tokantragnonay io akato mbalo? Ehe, i raha fa mbola tsara fokony anah niditra tato fa raha haiko fogna. Ah, ino raha ahaizan'ny olo raha mikasika tokantragnonay io akato? Ary anah ka za miasa loha fa agnarako ny dadakoto e. Ah, zany, faly mahafantatra basy. Za ndraiky vadin'i Ah, fa haiko baka igny anah ka za maroc ragny. Ary aza mo mademoiselle hely igny. Mademoiselle, alony losy nagnano bazary izy e. Ah, ary izy koa avy avy akeo volagno aminazy hoe anah zany mandeha amy dadakoto agny eo. Mandeha amy dadakoto, afa hainy moa zany? Ah, fa hainy zany le président njare maventy be kaony. Ah, ya, volanky aminazy basy zany izy koa avy akeo. Ah, ary zao ndraiky na izy e. Ah, Place-na tegna raha tsy sitraponà fa raha natafo. Ah, sitrapoko manakory moa izy tô? Izy koa no tiako e. Ah, io raha tsy sitraponà fogna raha fa nahazoanà fô izy. Ha? Ah zany tsy marigny zany, tsy marigny zany. Aleoko za tsy miasa toy zay za miala akato. Ah, izy ndraiky ne raha tegna tsy sitraponà fô raha nahazoanà fogna e. Fô na ndraiky aza be mieritreritra lava loatra ndraiky am'zany moa. I tantirafigna ndraiky le fitiavagnanao aminazy zany e. Ya, azo tokony efa tanteraka e. Ary anà moa tia lamzy sa raha zy tegna tianà? Ino, ino, ampiteny ndraiky raha koragnao. Tianà moa zy sa na tia lamzy? Tsy tsy mba zany koragnina voalohany, ampiteny ndraiky edy Le azafady. vaiavy tianà io moa zy sa asa na hoy tia lamzy fô? Aa za tsy tia lamin'io, aleoko za tsy miasa toy zay zaho miala amin'izy to. Izy tiako. Ino koa zeziny? Tsy leko halako andilahin'olo tony e. Aa ary anah tô raha tagna saragna ny raha fa fa zaro ny handalo e. Ya zany boka tiako aminah fô karaha mampiasa lahologno fô raha diana ake tsisy mboa sosokevitry eo am tokatragno raha amianao. Anah rô ka za misaloha fa zaro ny tegna handalo e. Ya manjary mandeha kony anah fô. Ah maro raha nikoragnin'ingiahy teo igny ary izy regny karaha Mifognofogno raha raha koragniny regny misy raha fognosiny raha koragniny. Igny eh, igny bazary, atotrio agny. Ah ya, tiako ny ny solon-tadiana azy ry eh. Zaza ta serisery zany fa tsy tiako eh. Ah. Masiaka anatolahy eh. Za raha dadakoto zany kony izy teo eh. Azovy? Dadakoto za. Ino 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 koa raha nivolagniny te ino? Eh tsy sitrapoko zany matotry aminah akato zany. Vandravandra naboka zany nampidoko anao akato. Ah tsy vandravandra zany, fitiavagna nampidoko zah akato. Eh tsy olo tia ho anah tsara zava aminah edy zany edy eh. Ary izy teo ma tsy nagnambala hafatra? Anah zany ndao aminazy akagny zany eh. Ah regniko zany. Ya, ana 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 ndao aloha doka malôha fa za mbola hiditra ladosy vetivety regny na. Ya. Tina! Akory e! Tantanta! Tantanta amin'ino? Ho anazy vady vao. Pa! Io tsara vadiko raha mpiasako io. Anao ka za mavandy, tsy vadinao ke izy hagnano raha asa mafy be karaha io aminao. I mpiasako zaza tô mbola tsy manambady. Olo fandriagna araiky aminao. Lô, azoagna ny fandriagna araiky amin'ny. Izy raha mpandraiky amin'ny tsihy ambany fosika zay mandry haly. Azovy ma tiana olo hahita zegny. Afa raha marigna de ambarako anazy e zany edy e. Nagnino ma anao magnaraka raha io olo miasa be ohatry azy. Ehe na miasa fa tsy safidin'ny foko. Ary ino nahatonga izy nandeha taminao tao? Ehe nehinehinazy doko e. Eh mba fitiavagna anareo roe fô zegny fa tsisy karaha nehanehana. Izy aza sitrisitrikinao be fa hain'ologno fô. Tsisy raha sitrisitriky zany eke natongavan'izy io aminakahy ekeo ahandro anahy fa tsisy resaka vadiagna. Ary aiza moa ramose-na igny e? Ma izy mbola vefaro. Zay ty ne mbola malôha hiditra an-tragno ato. Ya. Ah ah. Ha! Ary aiza moa le ramose mafatifaty le nandoky nomoaly igny rô? Ramose nino? Tsisy ramose zany eke. Zany anie mahavoa anao Tiana e! Ino ma amonianao raha io aminay? Ha! Arabaina aloha anao ka, arabaina fa nahazo vady vao. Igny tsy vadiko zahanao edy ko ny tiako e! Za avy edy le raha halako edy e! Aza manala baraka azy tegna magnanjany. Oa, olo fa manantogno an-tragnonao akato. Zao, omeko tso-drano baka anao. Miteraha, aiza miteraka fitolahy fitovavy fa miteraha fôgna. Ary faty nisarahana angamba ka. Fa izy ndraiky olo miasa e! Ary mahavelogno anao tsara be koa. Anah mo raha tsy mazondraha fa volagniko amina i tsy vadiko za fa mpiasa anah efa anah nanteherany foko mo raha tsy valianah fogna. Hein, tsy nampoizinao ho hitako baka anah iny ihany de saiky nao miala bala amin'ny lalahy tianao antragno haiko be ze mandrimandry tsara antragnonao ao ka. Na mandry fa mandry ambony tsihy moa tsy ampandriako ambony fandriagna anah. Eh, ya aleo aloha hiditra antragno ato fa. Mbô valio la fitiavako anah tsy mafiregny anah mahita za mijaly. De ampirafy zany eo eritreritretinao aminakahy ty ampirafy. Ialao agny vadinao i. He! Moramora aminao angamba zany ka. Io lehilahy an-tragnonao ao no anjaranao. Fa za efa tsy anjaranao intsony. Ka dikan'izany, miafiafia ao, omeo azy ny fitiavana efa namboarinao natolotrao ho azy. Io tsy tongatonga foana an-tragnonao lehilahy raha tsy tao ny fagnarahanareo tan-dalagna tagny. Ehe, za rô tsy mahay zany e, anah fogna tiako. Ya, aleo aloha andry an-tragnonay ato fa amin'ny magnaraka koa mikoragna. Mba dinidiniho fa ndraiky raha nivolagniko igny e. Mbola tsy maty voalavo an-kibo foana ramatoa io. Izy efa nampisy nampiditra lehilahy hafa mbola manam-pitiavana aminahy ato foana. Ah, misy olo anao maditry fo. Hum. Ah, miasa aloha baka anao io satria nampiditry lehilahy baka zy. Tsy azoko le raha tianao koragnina. Nya, magnano fitiavagna anareo anareo ke tsy azonao nino. Anao ma nare koragna anazy teo igny? Ino ma raha tsy arignasako zegny, zaho olo ambadiky tragno ato ke tsy ho regniko. Hein, tonga de tsoriko aminao le resaka. Nilaza taminao ihany za taloha tany hoe anao io mitsapa fagnahy za. De namaly anao fa tsisy an'izany. Anao tsy eo reny, anao fisikinana hafahafa izy miditra aminakahy ato. Ary manambara mihitsy izy fa tia za. Nefa moa ataoko ahoana anao an'izany? Anao olo velogno be akeo ke. Sarotra anao an'izany. Ehe za aza fitagny e, zao moa mahay ze raha ataonareo e. Ary za aza amarotanao saka be loha fa tsy tiako. Ke ino ma raha tokony hamarotako zany aminao? Za tsara mavandy. Raha mariny koragniko aminao teo. Ataoko akory ma hiaraka aminazy izy fa misy vadiny ao. Ya, anao anie afaka mivolagna zegny e, tsara haiko aby ny am-pônao e. Ah, zany manko mahavoa anareo, nareo tsy matoky valeur nareo. Anao mitsangana be magnaniza lah. Za koa nagnano zany efa fa ela nanaovako zany taminao. Teo ry Sabine sy ny raha regny nandalo teo tsy nahoako. Ah, ho hitako e baka. Ary za tsy nagnampoiky Tiana ze hagnano raha karaha zegny aminakahy. Nagnino Tiana nagnino e? Ma tsy nampoiziko Tiana e, anao saky hivadika aminakahy nefa fitiavako anao ze. Za moa nivadika aminah am lafiny ino? Raha nataonao tsy hainao. Zany rô tsy haiko e, ino azavay tsara be. Anao migodogna vadiko io ke. Azafady kely fa vadinà ndrô tia za fa tsy za nikotragna azy ambarako anà tsara be zany mbô zahavo ditry ny vadinà sady anà tsy ekerigny za antsôviny aminare ka mandry ambony fandriagnanare ke izy za takatra anà tam farany nandriandry tambony fandriagnanare igny. Ke ino ma raha agnakehanao zegny efa hainao izy manambady ke anao mbola magneky fô. Vola tsara mangidy vadinako ny relefaka amizany e. Ha! Ninia tsy hiteny ihany za fa hitako fa tafahoatra loatra le vandy hitako eto. Zao zavatra tegna soroky aminareo reo i, tsisy zavatra niseho mihitsy teto. Ary za tiana tena mba oviana zany ndraiky nagnano raha taminao zany. Isaka vadina mandeha za antsontsovina aminareo ka fogna. Azafady, nagnano sary nandoko tsaramaso zay izy teo. Da avy eo nagnano sary nagnano sikiny lambahoany nandry tambony fandriagna teo. Oh! Ana tamin'igny nagnantso zany nagnanenitra anah tsy hahatakatra vadinah na ve nagnano sary nandeha niboaka. Ary tadidio tsara fa kibonah tô kô miboaka anah tsy ambelako anah fô baban'izy tô. Oay lela tsy manjary ah! Ha! Anah manaiky forognany vandy ake na magneky fogna. Ay ma misy an'izany akeo aia. Zegny marigny. Vehivavy tsisy ilagna azy. Bon, za aloha andeha tsegny fa za ko ha. Ma lehilahy tegna tsy azo atokisagna e. Zany ko raha volankena ialao agny vadinah io fa maditry. Eh marigny e! Izy io ndraiky baka tiana fisarahagna zegny tsy de olagna loatra amy fiarahagna fa mbola ho tambitambeziko fo izy ahitako ny marigny amy raha ty. Ary ho za ndraiky, ke nare io moa tegna niaraka marigny? Zany kony tsisy raha vandy raha ambarako anazy anzay tô niaraka ary kibo fa izy tô izay afa ho hita. Ah, ke magnino ma anao magnaraka raha zegny, anao olo fa nampitoviako olo kibo araiky aminakahy. Za ange antambitambezin'e avy eo misy vola 200 mille zay naboakany teo za boka rô mila vola e nikeky. Ke fifankatiavagna antsika roe zegny natakalona vola. Eh tsy de zany loatra moa mety ny andriky maty amaregny tsara mitovy. Oh dadakoto ô! Mandroso ana. Oa zalah! Raha nataonako ndrô tsisy raha manjary e! Na nandre de fa fanandiso ambilao arô malôha kiraro nandre kavogninareo e! Ah zany moa zigny andraso mba sy ialako, mipetrako eto agny. Ah ary de raha fa volagniko anao, anao fogna boka zay manjary mampifagnadiso raha atantsika to. Hitanà zay nanjary tsy vadin'i Nestine koa nahazoko fa nanjary lalahy tsy manjary zay midoko antragno anaha ka. Nene nane azy io efa volagniko anao vadin'i Nestine efa samborina velohany e, anah ndraiky manambotry lalahy hafa koa. Eh ka zegny boka rô hadignako e, ary zegny rô alao antragno anaha ka fa tsy tiako e. Ouh tegna sarotro ne. K'zy ma mety ho vitanà ndraiky. Ah raha atao ndraiky bôka vita fô resaka vôla zany somary ambonimbony hely e. Ya, tsy magnino ma mila izy afaka antragno anahy ka fogna. Aa ary tô basy misy fanafody tô hoany atana am hanigny hoaniny zany. Izy zany kofa mahazo tô tonga defa miala ka. Eh iny ndraiky miala matokisana ana zay manjary tsy tiany. Zany baka tiako aminazy. De manakôry koa zany fomba azahoagna vadin'i Nestine Eh izy tô raha fa namboariko bakao jiaby tô tô raiko tô hoagny ndraiky atana ambany hondagna ka aloha ka na hoandry. Tô zany mahasintogna azy mandeha aminaha ka. Eh na matokisa aminy. Aa ary za ba mandalo e. Ya ye. He ela baka ndraiky fa ana ndraiky tô mba aminakahy fogna ana ndraiky mandry amin'ny aligny tô. Afanasika ko nianigna ato chérie eh. Zaza ta seriseri zany fa tsy tiako za ary nianto na nianto fa tsy tia za edy. Ah, ana tiako be ke ino tsy atiavako ana nianto andro aligny. Eh, nda hinagna eh. Oas. Ya, allo, anjoaka fa pareko ndraiky eh. Ary siranazy zany karaha mandramandragna, anody izy to ampiagna sira hely. Ambilebaka saka alatsiko akato fanafody nameny dadakoto igny. Ah, o vita zay. Igny eh, fa lera sirany. Ya. Ah, tsy raha zandriko raha tsy nisosoko. Oa! Ary ino moa beko an-tragnonao akato e? Za edy magnontany anà, ino raha ataonà an-tragno anà ato? Azovy moa namana, azovy. Anareo miboaha e, anà tsy haiky anà, sady anà fa tsy tiako lastekiny. Hay! Za moa ndraiky niaraka taminà matoa naminenagna hoe za tsy tia anà. Anà tsy tiako za, anà an-damôdy, tsisy raha ilako anà. Za baka andeha lesy ty. Anà tsy takaloko fa de manjanako anà. He nana nanambady ela jiaby zay ino raha fintaohinao aminahy akato. Anà ko nagnantso za tagny e. Nehinehina nandeha nivandravandra tantragno anahy tato fa tsy za nandeha nangala anah taminare tagny. Ah. Za tô boka andeha letsy za tô tsy hitako aminao akato. Igny sakinà bongoso agny nda mandeha. Aza miagnaza boka izy tô niany haleko fô. Vaiavy mpamosavy io. Ha! Nahomby fanafody araiky igny e! Araiky atamban'ondogna ataoko atavela igny vadin'i Nestina e! Azoko fô igny! Ha! Raha andeha aiza andro aligny zalahy? Ah! Tsy haiko aby kony raha nivandrivandraiko tamin'ny vaiavy be ta. Ary azovy moa anao i? Aha! Ataonao sary tsy hay kosa. Eh eh, za tô tsy mahay ho anao eh. Za olo mifanila tragno aminareo ka tsy hainao koa. Ah, mifanila tragno amin'ny vaiavy akao eh, vaiavy mpomosavy be io igny. Ha! Ha! Hafahafa koa nareo zany e. Tokantrano ty ne rangah fiaviana. Aiza mora vignitry magnanjany mifandifera. Are koa miady magnano io tsisy tokantragno vagno. Ah, zay andeha fô, zay tsy tamagnano quartier nareo aketo eh. Zay fa izy. Sady vaiavy tsy heky, azao moa zy. Wah! Ana mara nagnakôry? Hay izy la be ma tsy tsy hainà sa nagnakôry anà i? Ah zany tsy heky fô na fotoagna nidirako tato tsy azoko ono. Ha! Mahagaga koa zany. Ah za rô ndeha fô ah fa menomenogno vady aman-janako agny jeo hela nialako tagny. Ha! Anà i moa olo manambady aman-janaka? Manambady za tô. Ny raha mahagaga za baka tsy heky antony diako atô amy quartier nareo atô. Ya, ndao are veloma ka mamangia mazagna e. Hum tsy haiko eky fotoa andehanako atao e, dako eh dako mitaky facture koa dako e, na za tsy hiditra an-tragno aka lesy ty. Ya, veloma zalah. Ya. Ha! Raharaha koa zany de nofinofy ihany zany nandehanan'ingahy teo sa nagnino? Nefa anie de nikoragna tsara be zay rehefa mifankahita aman-tsagna regny e. Ary tsy tapak'andro izy teo fa efa herignandro maromaro zay. Dia natao sary tsy azo nonogno ny fiainany teto. He! Aha! Misy olo anao mahay misaraka amin'olo eh! Tegna misy mahay. Hum! Alifahagna io anao samy managna ninazy olo. Moi za mbola tsy mbola tsy tiavo fogna vaiavy ary mbola tsy ety nilahatra tokoa sikidy tô fa andro fa mandeha deux heures du matin moi soboka raiky zay eto ana afa rivodrivotro anazy avy zany mama mahafo ankizany ah mandroso ana basa e. Oa fa he nama zaho avy aminah ato. Ah iny raha fa haiko e, za fogna raha manodisodogna areo ato ke aleo tsika andeha amin'ny namantsika agny e. Eh moa tany misy nama. Ah za efa fasagna ambadiky akao e. Ino moa raha ataontsika amin'ny fasana? Ah na baka za marakorako fô aleo fô nke tsika fô io ah tsy raha ratsy fô atsika raha juste andeha kabary hely aka fô. Ary anao io fa maharaka fa fa hainà fa mi-defile miala mirotsaka avy an-tragnonao avy any. Aa. Ah reto basy zare ah manginangina hely mbola he izao raha koragnintsika niany atantsika ke atsika akato nahazo namagna vaovao hely agnarany mbola ha Tiana izy mipetraka rô ambany rô zy vo niditra tamin'ny afokonimoaligny zy ke namantsika ato zany izy. Ya, izy tô koa raha misy namagna vaovao ke raha fa voalaza fa ta isan-tagno fa misy namagna vaovao tsy mila mandeha mibôgno lavitra eky fô samby amy tragno anazy fogna zany magnano fety tsy misy mandihy niany koa e ke raha volagniny tsy lava loatra fô tsy maintsy alohanareo koa rakitra e amaraigny jiaby mila mitonga rakitra e. Aa anania mbola tsy maintsy mandeha mandre aminahy akao e! Ke zany izy aby e! Ya e, tsy magnino. Maraina zany naraindraigny nonjogno. Eh raharaha boka jaly tô eh, tsy maintsy mikarakara marandraigny fô. Fa lahaly zay hono nisy raha hafahafa tsy tafetsiky za mbo fandriagnanakahy teo tsy tafivolagna ah! Raharaha zay. Raha nagnakory? Humm mety misy mpamosavy nandalo angamba tamintsika teto ka. Eia! Mpamosavy! Ala zany tsy raha nagnonofy fogna? Humm zay tsy nofy ka. Satria azoko onogno tsara za mbola tsy nandry, mbola nandamina dossier ny asanay reto, tonga de tsy tafetsiky be teo hivolagna za humm hitsangana aiaiaiaia tsy tafaboaka eh. Zany tsy marigny nofinao fô zany eh ma de hoisy mpamosavy eo. Ary karaha moe ndraiky izy zany. Ah za ndraiky baka mba anontany anao za io. Ya. Ary ino ma raha fotsifotsy amin'ny vajinao regny? Izy tô masonjany izy reto. Ha? Mba fotsy masonjoany zany? Ya ya, ke raha nagaga zalahaly baka nagnino ma ramose anao nalefanao nody are tama niady? Ehe, tsy fagnaraka aminahy olo tsy mahay mahandro igny, manta fô hanigny andrahoiny ko tsy manta maleda, toravako igny. Oa! Ahandro ma zalahy nisaragnam-bady? Ampianara izy. Sady iny kofa volaniko aminah tsy vadiko za mampiasa anah kofa tsy fagnaraka aminah degage. Ary enao mitetete akankanky fa iza manantogno be magnano io fa tsy mety ko rô fihetsika anao aminahy io e, tegna tsy mety, anao ko tratra ny vadiko amizay ty ha de de teo de e. Mba lazany fa raha volagniky volagnina aminakahy sady jiboka anah fa nenigna zigny baka anah mbola tsy tia zah fogna. Sarotra aminah ty nagnano zany e! Aza fa manambady ary namanao izy vadiko ake! Sarotro magnano raha atanao koragninao zany. Vadinao za ialao agny za kony masolo azy ay mavita raha vitany zigny. Le harifarafarany halako aminao baka le za alainao baraka be kibo karaha ty karaha ty regny farany tsy tiako. Anabiko rô tsy mety magneky za ke fa tsy haiko hevitry hangalako anahy tsy maintsy mamorogno fô za sady igny lasta vadinah igny havy ialako hely aketo e. Hayayayaya tratran'i madame raha ty. Ino eky koragna ty niany. Ia zaze ty aoriko entigna anakahy zany dy hody. Anà managnino? Ambarana tsy hitako marana ataonare ty. Anà ty malaky ratsy jery anao ty. Ary izy koa madio eritreritrin'azy ino raha nialany teo. Asa fa fatahorany anao daoko zany satria anao masiaka ke. Eh zegny tsy marigny eh tsy sôly tavela amizegny fa za handeha za mbala anao tsy voavelogno ray aman-dreniko fa fitiavako anao nandianako aty. Anao aiza mandeha zany ataoko ino ma olo kara io. Na izy fa bikibinao sady za elah o. Anao mandeha marigny. Handeha zaho. Anao aiza mandeha zany hoa zala izy koa zany raha tanao vasy za andeha hiasa fogna za tsy doko akato zany zany boka le problème fisarahagna io tegna tsy tiako anao mipetraha na mivadika anao mipetraha ino ma problème nao amizany io tsisy olo hivadika aminao zany eky ary zany kibo zany tsisy zany vandivandinazy akeo hevitry hisarahany aminao hisarahantsika edy tany. Eh ma tsisy tsisy ke izy ndivolagna zegny aminakahy. Ha tsisy zany andraso fienenim-bolagna ko ny kibony izy ko hiboaka ake io tsisy zany. Ary zavatra tadidio tsara fa olo koa mifankatia tsy maintsy misy olo ampagnaratsy fogna ary tsy maintsy misy mpagnenjiky ary mpagnendry toujours afara fogna azonao zany? Miana de zegny anao milangolango aminazy eky e. Aha, zay malôha koa tsy tianao za hikoragna amzy, za tsy hikoragna amzy. Ary za tandremo volagninao hoe ah miavogna anah io anah olo magnano mbola tsara anao tsy valianao, zany baka le halako aminao koa. Vitako anie tsy hikoragna amin'io e. Miala e fiarahabagna baka tsy maintsy valiagna fa tsy tiako anao fôsifôsy mikoragna aminazy io, ino raha ipitipitahany aminao io? Bon, ana ana aiza mandeha zany, za zao ary andeha hiasa koa zany edy e. Aa manaova koa amin'ny magnaraka fa eto tsy olo azon'ny tambitamby nanao io tsaroany io. Nenah koa zavatra tsisy eritreretinao an ho hisy an'izany. Ary ino fô raha mampitsiagny anao be e. Za rô handeha halako raha tana io. Na olo mariny anao mahatsiaro anao. Mba apitraho agny koragna zany e, apitraho agny koragna zany, za tô tsy miaraka am raha magnanjany. Ma, izy roboka dadakoto ambilentsô. Wa dadakoto ô! Ô! Anady via toy. Raha misy ino moa izy toy ya chérie ô? Za ro za tasely bazary be tô fa halako aho manjary mangala baraka amin'olo ty. Ino raha mampangala baraka aky? Sady raha tanà io tsy tiako, volanà laninao, vadin'i Nestine amin'io tsy mety avy an-tragno anaha ka. Anà baka aza marakara zany mbola juste mandalo hely fogna. Karaha manjary anà ndraiky baka aloha miaraka aminakahy fa tsy olo antenaiko. Ah za raha juste tetezamita fogna. Ary zipo karaha mba atavo eky hevitra idirany an-tragno anà. Fônakà fa mijaly fogna aminazy. Ah amboava fôna fô io tsy ela, io lagne maraigna afaka maraigna efa aminao akao. Ke ino zany raha tokony atako mbô tonga izy ho avy aminakahy ka. Raha tokony atanà de zao ataovina hevitra zany le ampitananao ondagna ho vadin'i Nestine igny, zay efa mandeha aminah kao. Manao akôry tsara be io? Le ondagna misy fanafody igny ampitany vadin'i Nestine. Na zany izy ampidiro an-tragnonao ampitany ologna le misy fanafody. Ah, izy zany koa fa mikasiky ondagna igny zany fa mandre aminahy akao edy izy. Eh, igny ndraiky matokisa na fa io mandeha mandre aminah ka fo. Tandremo edy tsa tsy mandaitra koa fa za io fa nampogno disque za aminahy io eh. Ah, na ka aza be ndriky disque na hariva baka mandiana hely akagny amin'ny place agny fô mbola vory elemantsika hariva akeo. Ya, za ndraiky ho avy agny. Ka za bery magnano taraiky de nao eh. Iaho za ô za avy amin'ny lera fa. Ah ary antsika ndraiky amin'ny telo maraindraigny antsika fa miravina de rô eh. Tsy bonheur loatra. Ah tsô boka takatr'ôlo manjary raharaha koa. Aoa tsy magnino are. Are na tokony mitarimy vorogno hely anao ato ato mô afa commence lera aminjay eo ike. Vorogno ino mô izy? Vorogno antsika ma mbola tsy hainà fô. Ino ma vorognontsika? Le tsy misaradia zany agnarana zio amin'ny élément kao. Vorondolo mo? Ehe i tsy vorondolo afa hainao i tsy tsy mar aminahy ka zay fa misy le mbola vofoe zay alaina araka amizay hoe. Hum za tô ro tsy tariny zany e. Ary enà basy tsisy parasitiste fiarahagna harivariva basy enao e. Ary enà tsy maintsy mitarimy izy koa tianao masigny de hodinà io e. Ya e, ekehigny e disco zany. Oa, ary mbola tsy avy fogna ma madamo igny. Ody! Mandroso! Ahoana Tina? Salama e! Ah, madame ko mbola tsara ty. Ehe, tsy nandeha nagnaraka lalahinazy a bazary akagny moa. Ah, na aiza mijoro raha tsy magnanjany. Lakile nay tsy napetraka aminao ato. Nambelany akato ndraiky mô mandroso malôha anah ve izy amikinà. Ah, omeo atao edy malaky azafady fa tegna meky baka zay misy raha laika an-tragnonay za fa mipody am-piasagna edy. Anah midira malôha tragnonah ko tsary nidiranao e, anah mandroso ave lakile-nah zany azonah fôgna. Aô, ndao ary. Mahafaka mipetraka amin'ny seza ity? Ia, mipetraka e, tsy magnino. Ah, aiza le lakile? Andraso malôha, na rô meky e! Na kabary mbala tsisy anah fa meky handeha edy. Kabary an-tragno ô. Hum, tsy de misy loatra fa angala lakile ô. Andraso amizay boka atako aminazy hondogna tô. Ambole atoboky aminazy ka eh! Ha! Anà ty kidikidinao ndraiky ondagna ty, ino ma dikan'ny ondagna ty ino? Eh, mbô misangisangy fô. Anao ty hafahafa anao zany Tiana. Mba janonao ny kidikidy ty fa za zay ko tratran'ny madamo ko mikidikidy aminao amin'ny ondagna anao ty eto raharahako eh! Eh, tsisy zany madame-na fa malemy. Ah. Ary izy ity ndraiky hoanao tsy ratsy ndraiky tsy haiko ity. La anaovako azy fa ela nikotrokotrogno zay tsy digniny amalogno ka. Aleo anamboarako planty. Ary ino ma raha mahasorintsorigna anah to e? Ary ohatran'ny fampitsapatsapa anie izy zany e. Ty rangahy ry atika agny ty a, efa ragnany ihany idonany ka. Za malôha hiditra an-tragnonay agny fa rehefa avy eo za mipody aminao aky. Anà fa andeha edy anà mijanona ake malôha. Ya za avy eo mipody eo fa za juste andeha hagnala lambako reto fa mafana baka za. Aoa tandremo edy sao tsy mipody fa miambigny anà za e. Ah za mipody eo chérie. Moi, avy nagnano série za eh! Pare taraiky igny eh! Azoko eky baka! Ah, de ino loatra raha nahazo anakahy, lasa tiako zaza iny. Izy ndraiky aloha tena tsy ratsy e! Ary efa ela nitiavany za io. Ataoko angamba fa lera tokony hamaliagna fitiavana izao ka. Dia ataoko aiza ramadama? Nefa vadiko tiako koa. Hum. Ah! Lasa iny madama hahavy iny ka. Ah! Ary karaha lasa makotokoto hely izy. Vango kipy ty, makôta maty vehivavy be ohatry azy io. Ary ianao iny ma chérie tsy nandoky. Vehivavy tsisy saina mihitsy ianao ty. Ay! Nagnino ma za tanara karaha io e? Za tsy tsy na mahita anah raha masosotra anakahy mihitsy. Helagna zay na mahita za tsy sosotro ke niany anah sosotro aminakahy. Mandehana anao mandeha mipody amin'ny tany nomboanao agny. Ino ma raha nahazo anao ty e? Tss! Na mba misantisanty tsy atanao. Miha makolesigny hely karaha olo nagnino regny. Za ndre ma vadiko tsy efa fataoko isan'andro sady lasa Anao mangina abiko tefa masonao. Ana lasa anao mandeha mipody agny. Ya andeha zaho. Aza mipodipody aty ko vehivavy tsisy saina mihitsy. Tokantragnonakahy kony ty e. Na ninao na tsy ninao ranga ty a mandehana mamanao agny. Ya andeha zaho izy koa zegny edy hitanao fa mety. Vehivavy tsy mieritreritra. Vehivavy be otrinazy igny mankôtihôty hely. Mbola za koa ilainy mandoky hanigny hoaninazy. Ntsi. Ma tegna mety raha magnan'igny lôsiko baka vaiavy tsy manjary. Ah serie, ny roasy nama zigny te. Ah ny roasy koa fa mafarikoriko za na mahita azy. Ah atsika tsy mila mandoko fa tsy maintsy mandeha am restaurant tsika. Ary za basy mbola hagnomagna malôha e ve tsika mandeha. Zany ha. Asia bisous hely malôha e. Ah za ndraiky tegna foky aminao. Ah tena sambatra mihitsy za naneky niaraka taminao ka. Kay nisy otran'izao ihany ela be zay. Iny mipodipody eto roasiko, vangoky raha mbola modimody aty hariva. Ha! Akory fa pare moa izao? Andraso hely fa hely fô tavela. Ha! Ho tsara ty raharaha ty. Ha! Mademoiselle kely mbola 22 taona anie iny e. Toy izay miaraka amin'ny goaik'antitra kely efa mandeha 35 taona iny. Ha! Hts! Mipodipody aty ny roaso. Tsy manaiky roasiko, vangoky tefa maso mandeha amin'ny fokontany any izy koa tsy faly. Raha miditra amin'io moa président fokontany dia aleo misy miaraka amin'ny président fokontany ihany koa. Aleo aloha izay hiaraka ka. Ha! Eto mandrimandria amin'ny tratrako eto anao fa ty moa zavatra efa nirinao fa ela ka. Mahatsiaro sambatra eky za zany miondagna ambony tratranah aketo eh! Donc magnanto eky donc paradisa zany eh, milamigny magnany. Tena ohatran'izao mihitsy angamba io paradisa io ka! Fa saingy na ratsy izy toa mbola ambony tany. Ah! Zao zao fandriagna ty tegna lasa mafy tsaratsara za mandry ambony fandriagna ndraiky madamako ty. Sady ko fa tsy vadinà moa za mivolagna zany fa za vadinazy keo. Marina anie zany e. Ah! Ary iza magnonkogno zany? Ndaro ana mizaha zany akao e. Ah, aleo izy ampandrosoana foana. Mandroso e! Ha! Anao ze ty tsisy hentitra tsisy tatro minday vaiavy agnatin'ny tragnoko ato. Afo koa vehivavy tsisy jery ty. Asa zovy tsisy jery amintsika roe sa anao magnano alifahagna i. Afo koa anao avy an! Mbola avy ianao? Ary any any maty ianao niany. Aiza moa aiko boay io teo aia. Oay e! Maty e! Vango agny vaiavy tsisy fagnahy. Tsy mahay tsy tiagna mbola mivandravandra tô fô. Andao agny anao a! Oay! Miala tato. Anao moa tsy andeha. Ia ia, andeha basy za, izy koa zegny edy raha ataonao. Tsisy ilana azy. Io io hentagny sakisakisakinao misy lambanao reo. Ataoko ino ma reo? Hefy. Izy amizany mangôtihôty tsy mba mahay misanjisanjy, mba manovanova endrika. Io volotaly hely makoa hely io fogna. Tss. Asa maninona raha mba atao brushing any io. Toroavo agny izy kofa avy ake. Atanao ino olo magnano igny? Tsy mbo hitanah za fa tsara be aketo i. Ha, sady iny anie efa akaiky ho antitra e! Efa 35 taona iny zao. Anao mbola 22 taona mbola aiza e! Ah, mbola maravoravo e! Izy aloha efa lasa ka. Anao zao ny fanjakana ka de miadana tsara ato. Azonao? Ia avadika e! Ah! Fa zavatra mahagaga anakahy tato ho ato zay. Nankôry? Misy fotoagna anao tsy hita tampotampoka rehefa aligny asa mandeha aiza anao io? Regny rehefa akoho maneno regny asa mandeha aiza? Za fa tokony mandeha miboaka mandeha ladosy. Andraso mbola arako maso ty raharaha ty. Ahaa! Ah, fitiavanao anakahy moa manankory e? Oa, fitiavako ana, tiako efa tsy hay lazaigny kony zany e! Mbola tsy tanako moa porofony efa re tsy hay aby regny. De enga anie mba tsy hiova tsony e! Ah, ino karaha ta bazary tony ah. Madamo ny losogno nandeha nanasa an-tegna rano agny. Tsisy olo mikarakara an-tragno akao. Voatery an-tegna fô. Wa, ary tsy igny madamo le agny mipetraka amy tragno amy quartier ho agny tignana igny. Ambilady antsovy izy. Oh madamo ô! Madamo ô! Mba zovy e, kôly mikaiky jaba zary jiaby. Madamo oi! Wa! Ah, ahoana ramose? Ah, are toa karaha fa tsy réseau re zany. Raharaha boka fiasan-doha ty e, fa tsisy raha azo hono. Ary anao io karaha na raha nagnino moa anao ty? Eh, rarako ny fanambadiagna ty eh, zay boka nisy nisy adihady zay ndraiky ramose ke nisaraka baka zahay i. Oa, nisa nisaraka tafiriagna re to? Ma, somary fa helahela e, fa izy amizay ty, hitanao le vaiavy niarahanao ty igny? Mhm. Igny miaraka aminazy nefa olo namako magnan'igny izy igny. Tsy magnano fanafody vaiavy? Eh, tegna tsy haiko e, ary anao zegny karaha regniko tao niboaka avy tao tsy nahazon-draha zegny. Zany indrindra ka baka satria baka na fotoagna nidirako tan-tragno anazy takony tsy haiky e. Ty fô zany karaha tsy hay tsy haiky e. Maro vaiavy io tena tsy atokisako e. Ary mety voan'ny fanafody zany vadinao igny mahatonga reny saraka e. Oa, ary tsy izy igny mandalo igny? Eh, eh. Igny e. Ary tegna antsovy baka izy. May antsova igny ihany koa za mikaiky igny mba ranonao havy. Ary andraso ba. Ô ramose! Ô ramose! Ah! Ah! Mpiasa jirama igny re. Akory e! Oh, alako ka tôtônao ô. Ya, akory ino kabarinao zay? Ah, tsisy kabary loatra fô ino ma resaka par rapport amin'ny quartier-nareo? Ah, niova rano ozy ry zareo mpihira zay ka. Aha, ary re re madame naka raha tsy magno tsy fagnome finaritra hely ery. Aiza moa izy aiza? Izy marina antsika io. Oh, karaha nahia. Ah, za tsy magnome finaritra raha magnano io. Ke raha nanakôry moa re tô ihany karaha. Za tsy tia io ka, za fa tsy mila io. Eh, za ko ndraiky efa tsy magnadihady zany loatra fô. Raha nanakôry loatra moa re tô ihany. Le mademoiselle kely aminareo ao iny, le niarahanao iny zao izy zao lasa solony ao. Manakôry tsara be io. Zay izy oa! Fa madama koa zany za fa tsy mila ny hitanao izy fa karaha ko voan'ny bariky fogna. Voan'ny azonao hono tsara be vaiavy igny. Ah. Voan'ny ahodiko ndrona io e. Mitenena anao ko mbola te mipody agny. Ah, afa tsy aro e. Za raha manambady misy madamo ana afa misy madamo. Ana ko ndrô lefaka na misaraka amin'ny vadinà io e. Ah tsy haiko e, tsy haiko. Karaha efa hita izy efa tsy tsara ialagna, ialagna sady izy anie tsy haiko koa ny nidirako tamin'ny raha magnan'io e. Za ve izy karaha ko voa amin'ny rano bongo fogna ake. Za tsy tia raha magnan'io. Ya, mbola niainana ndraiky amin'ny farany roa e. Ah, io tsy manenina zany ty le baba. Bon, za mandalo fa tsy tsisy fotoagna maro iresagna aminao e. Ya, misaotra nikoragna basy e. Zay. Ah. Hitanao raha ataony igny na de za tsy ao any. Aha, anah mbola ho any fa mahereza foana. Zao ndraiky raha ambarako anao e, raha roa ambarako anao. Ah. Soit ô anao mivavaka, na rano giahiny asianao teny pigeon. Ke mba fomba akory hanaovako rano teny pigeon zegny amy rano giahiny na za tsy tiany mandeha agny, tsy aleo za hivavaka. Aha, tsy magnanjany ndraiky, alehony igny zany vaiavy io mandeha mangala rano. Izy baka mangala rano am-pompy rô mariny tany pitrahanareo tsany. Ya, azoko ndraiky zegny. Kenao magnano sary mangala rano rô. Teny rasaka avy ndesina tonga de efa latsaka agnatin'ny rano rano anazy aka. Aza taheny miala zany andatsaho tangegny agnatin'ny vovo angalanjare rano aka. Tsy olona sapogno savy koa za baka ve? Ehe, anah tsy ampogno savy. Zare ko miampogno savy amizigny moa tsy anao. Ehe, izy koa magnano zegny hatao basy raha zegny e. Ah, zany raha ambarako anah fô zahy mbala andeha hagnano bazary fa andro fa majagna. Ya, tegna misaotra anao ramose e. Ya, veloma amin'ny magnaraka koa. Ha, mba hitanao raha tany vehivavy adala ry? Asa ino koa raha mampinehinehy zy mandeha mivovo ake? Za koa mba gaga. Andraso andatsahako vovo ty avy aminjay sion-dre reto any koa. Ary ino ma raha zazavany agnaty siontsika io? Alao reo rano arô io sao dia andatsahany rano tsy manjary e! Ana havahavana edy baka mandeha mangala zo arô. Za mahavana io? Hum! Za tsy havana io. Alao raha asehontsika fa manjary asiany raha tsy tsy manjary eky io. Za niany ko mangala io arô tefa maso ozy ny aminahy ny anay. Eh tsy haiko izy fa loso igny ndala asehontsika. Ah zalah mandreraka. Ha! Zalah! Raharaha izany e! Ndao angala rano mafana dia asivo ampio rano manintsy hely fa regniko mandevy mihitsy rano io aka. Ndraso malôha za mbola agnôvy rano am vôvo e aka tsisy rano. Ay! Ha! Mbola manimanina angamba ziny ka. Za tsy mila anao. Hum. Na izy indreo, bangonazy efa lasa voanangify e! Mampalahelo e! Tegna mampalahelo. Tratranazy efa fisaka ho anao. Lany izy igny e, atao manankory e? Lany. Hum. Fitiavana anie ty tsy maintsy mivôva koa, tsy misanjisanjy, lalahy tsy taraiky akao. Sady zahay tsy mila raha magnandregny baka, zay mila le matanjatanjaka foana. Izy havy tô rano e, andraso aminjay nangalako rano mafana zany. Aha, malakilaky ianao fa zahay tegna tsy giaka za io. Izy tô ranonà zany e, pare. Aha, ah, ah. Ampipio ma, ma, ataovy mafa, asio ampio rano manintsy kely fa mbola mafana loatra izany. Ia, andraso angalako an-dakozia kato. Ah, ary ianao hariva reo tokony mba mitady hena atao be hariva hely manao eh. Ka boka antsika tô moa tsy tia anah koa. Eh le lako baka reo mafarigny efa maka entsaka raha malagny fogna tato ato zay. Iaho are tsy magnizy e tianah fogna ta. Ah! Mba ela vita famenoana dossier reto. Ah! Andro efa mandeha deux heures du matin mbola tsy vita foana za zany fa gajo e. Ha! Karaha mamosiagna hongotro anah zany. Ah! Tsy tafihetsika. Vo! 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 Vonjeo! Vo! Vonjeo! Ah! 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 Ay! Tsy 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 tafitsangana. Hay! Hoy! Ah! Ah! Hoy e! Ah! Misy mpamosavy nandalo iny. Ary aiza moa Tiana teo? Hum, mety izy iny. Ah! Ary tsisy mitokika tokotany any zany. Raha tsy dika varavarankely. Hum! Ary tegna izy. Magnano jupon foagna izy akagny. Hum! Nalany mbamy jupon tsy nisikiny lamba. Zagnahary. Maty antsika. Izy io moa mandihy moa izy igny mpamosavy. Ary ino moa mpagnehely lolohavin-jareo igny. Ary ilomay andeha aiza moa izy igny? Raha hilomay andeha aiza zalahy? Ary ino tokony hipetrahany aminà akato? Ay moa izy igny mpamosavy ma izy igny? Za teo zany nisy arognan-draha foagna zany hitia ho azy igny, ary za zany tegna tsisy fitiavagna aminazy. Ary aiza madamo anà aiza? Raha zavako tragno sao de navoan'ny madamo anà sao de nivoniny. Ô madamo ô! Ô madamo ô! Hum, ah azoko ono. Izy nivangoko tefa maso indray andro igny lôsinôdy. Hum, ary tegna mpamosavy izy igny. Ah, aleo za hiboaka an-tragno akato, Ivony anaty ala. Ah, aleo za mba hiboaka akato. Oh, ho ratsy raha ty. Ah, aleo entiko meso ty fa ty tsisy tsisy anaovany azy eto ny an'i Voniko amin'ny sary adala aminakahy. Aleo za mipoitripoitra akato. Ah, toa misy poteau akato. Ary ino raha tany amin'ny poteau io? Ha! Ino ma raha tany amin'ny poteau io raha tany maloto magnano io? Mpamosavy marina to. Ah, ary ino raha tany amin'ny rano miseho ty? Ah, azoko. Zay zany dikan'ny barazinegny isaka maraindraigny io. Izy avy mandeha avy agny miseky amin'ny rano miseho io. Hitako legny fogna barazy io isaka maraindraigny. Za fa tsy hiditra an-tragno aho izy. Matiky izy maraindraigny. Ha! Matiky izy iny. Ma, megnamenatra eky za zany lahy e, haiko baka za igny fa tsy maintsy hitan'ny lalahy igny za lahaly. Ah! Ya! Ainà baka izy ty niany. Anà baka za aminay nagneky moa fa haiko za tô hitanà lahaligny za tô handeha. Zay mihitsy tokony atanao ka. Mpamosavy. Mahoky eky zany e, ary azo volovolagniny amin'olo fa za tô handeha ndifindra faritany lastekiny. Tsy maintsy volagniky, zay le fialana ho eto mihitsy tadiaviko. Hainao io mamosavy anao ela be io, ahodinao zany namatoranao za, nisarako tam vadiko. Zany tsy haiko e, fa fitiavana za mbola tsy mifafa agnatinaka fa za handeha. Vehivavy tsisy ilana anazy. Tsy fitiavana mihitsy izany taminao fa aody itondranao izy ity. Tsy haiko e, fitiavana za tsy maty igny, mbola ka fô za tô handeha za tsy hipodipody akeo eky igny. Ary azoko onoko zany fa anao mpagnano maloto am poteau ny tranoko isan'andro io za disaka afaka mamafa. Hay moa zany ianao magnano izy io. Eh zany tsy dirana laligna e, za tô handeha. Ha! Zay ka, aorogno entagna anao de mandehana anao. Za tena tsy te tsy te hitarimy mpamosavy an-tragnoko ato. Niany niany am-potiko madamo anah. Zigny atana fa tsy tiako, tiako zigny. Igny fa tsy hitanao eky. Eh si, nga izy mamosavy ho tia tanà io. Mandehana amizay anao fa za tsy te hagnano veloma anao. Natako fa olo vantagna anao kay ahody ambadika an'ity raharaha ty. Anah ndraiky fa tafiditry agnatiny e, na zay fa tsy afaka eky. Afaka ty rangaha ty ah. Eh si, ary haiko fandehananao io tsy maintsy mandeha any amin'ny dadakoto agny anao, igny mpisikity malaza an-tanàgna aketo. Ehe, za tô fa handeha e, za tsy midôko amin'ny tanagnanareo, tsisy raha vantagna. Ody. Mandroso, mandroso anao, mandroso anao. Ma za varavaragna eto e, sao de mbola hipopohinao eo koa za ty niany. Ooh, za vadiko fa tsy hamopoko anao. Tegna mandroso anao vadiko fa za tegna mifona aminao e. Tegna diso za tamizigny, fitiavan-tegna ary tsoriko aminao fa. Tsy sitrapoko izy iny fa aody lalahy no natany vaiavy igny taminah. Tsy efa zegny raha nivolagnin'ny lehilahy mpizara fako tia igny taminah nefa anao mbola tsy nino fô tamizigny. Ke tako akory zany fatorany amin'ny ahody, takako baka izy mamosavy nandiha aligny ary hitanao poton-tragno mariny anao izy magnano maloto akeo izy vao avy nifafako edy izy. Ah! Ary ianao igny raha nanambady mpamosavy hela jiaby. Eh! Natao fadiagna eky baka raha magnano regny, koa misy vaiavy mirotoroto magnano regny, misy raha ambadika raha kasainjare, ke dikan'izany madamo tegna mipodiana anao eh, ampodiano entagna nalainao regny ato tragnontsika, ary izy moa efa nandeha niagnatra izy, niagnaniagnatra baka izy amy fiarahamonigna aketo satria nankalazaiko. Za mba mijoro zigny mba ho takatra zigny, za miditra amy mpamompoko lohany voalohany. Zahavana izy. Ah ziko ndraiky vadiko fa haiko fa tsy sitraponao nanaovanao zigny e, tanao za mandefitra fa za popopohinao regny, ary zigny kone koa tsy nasiako teny pison raha nigiahanare anao tsara nafaka atao. Eh marigny baka zany e, tsy ho ihany nasianao zany zigny fa za tsara nahazoniko zany, ary antsika tô tsara mba mivavaka koa. Voan'ny raharaha tsy magnano regny. Ah, tegna nataoko fa nataoko tsy mahavoa za eky igny madame fa tegna mifona aminao za chérie, tegna mandongalitry aminao za chérie oa tsy hagnano eky za toa magnaraka. Zay voafantsika vodimanga aketo hono vorondolo be tô. Niany zay olo mandeha kake koa fa mitomagny tonga de fa tompony igny za. Ambilà za hivony aketo. Zay eky olo mandika. Ah mbola tsy izy. Ary hita ndraiky izy tsy eo any ndraiky. Ah mety tsy izy. Wa vorondolondreo mifantsika amin'ny volodimanga i. Anà mena kely kely wa. Zy mo nina. Eh anà ndao agny raha zy tsy nina. Za io mizaha olo tompony zy. Ia io mo mampijaly vorogno. Nga hely anda tsabaraka za io mo nina. Za zay miambigny tompony zika e. Niany baka maloha avy ake fô. Hela nigodananjare varavaragna anazy zay. Niany haiko fa baka le mpigodagna azy niany. Vorogno anazy efa nahantoko ake nivonoky. Tompony mahita niany tomoagny fô. Oa zalah, ary aiza moa vorogno anahy araiky karaha tsy nody. Ary tsy izy amin'ny fantsin'olo ambony manga ro hagny. Izy igny kaiky araiky tsy hitako igny raha nifantsina. Vorogno an'ala e nifantsinja. Ary rô karaha misy vaiavy mety. Mbe! Rô tompo. Rô tompo. Ah, miregna fokonolona amizay. Oh, voriey! Amponsavy! Voriey! Malakilaky! Ah, ino man izy ty ino? Ah, ah amponsavy dakitra zany. Ah, zany. Ah, Eh, tonga defa eh, alefaso eh. e. Ah. Ah, tonga defa apokoy zalahy. Hao, hao e. Hao. Hey, yo. Ampilanareo zaho. Ah! Loko. Ah, ary ity mihitsy no olona ty. Izy mihitsy io. Za ko fa nanao aminao. Amponsavy olo tiavinao io za taminao. Tsy naho anao. Matakatry ke raiky rô angala baraka fikambanagna io ko rô ambilaiza iale tsô za ho hitanjareko e. Ao, tonga dia efa toa aiza hoe endriky ny polisy iny tonga dia vonoa zalahy. Efa ela nanaovany ty raha ty zay. Oh, tangala fantsiky zalahy e. Fantsiky. Aha. Ela jiaby zay nanam-pijalôly. Nitandrignesintsika teo tantara indray miseho nampitondraina ny lohateny hoe. Fitia nangalarina. Ireto avy no ny namelona ny tantara, Teriniaina Angelito, Rafanomezantsoa Christian, Raherison Neri Claudia, Franco Razafimbolavana, Ramanankevitra Désiré ary Rasoasimbola Fanjaniaina. Nandray feo Randrianarisoa Léonce. Narindra teo amin'ny lamina ara-teknika kosa Franco Razafimalala.